TV. Manaraka ny fandaharana Sarimiaina Kristiana Malagasy ianao izao na Madagascar Christian Animation. Andao ary e! Efa vita omana ve rankizy a? Miditra aloha ne sekoly alahady androany e! Sao dia tara eo? Kely sisa ry Neny a! Zay! Misaotra Jesosy fa afaka andeha any sekoly alahady. Mitantano ny lalanay. Amen. Tahin'i Jesosy daholo indray ny ankizy rehetra. Tahin'i Jesosy isika! Salama tsara daholo ve? Salama tsara tompoko! Inona ny vaovao? Fahasoavan'i Jesosy! Nahafinaritra ve ny herinandro? Nahafinaritra! Hendry sy nianatra tsara daholo tany am-pianarana? Eny ary e, hiditra amin'ny fianarana isika. Dia mangataka isika ny zoky Lovatiana hivavaka hametraka ny fotoana. Jesosy ô, misaotra Anao indray Jesosy ny amin'ny fahatongavanay eto androany. Misaotra Anao izay ny amin'ny fahavelomana indray, ny amin'ny fiarovanao tamin'ny herinandro, dia Ianao koa mbola hiaraka aminay amin'ny fanaovana ny sekoly alahady. Ianao ny hampiasa ny mpanomponao izay hitarika anay eto androany. Amen. Eny ary, androany tsika dia hianatra momba an'i Jesosy. Inona moa ny dikan'ny anaran'i Jesosy rankizy? Jehovah no Mpamonjy. Aiza no misy an'izay verset izay? Zo Carmela. Matthieu 21. Inona no atao hoe Paska? Fa voavono Kristy Paska ho antsika. Impiry nikapohan'i Jesosy mba ho fanasitranana antsika? Zoky Mickaël. Intelo. Zoky Deborah. Impolo. I-39. Ie, izay. In-39 Jesosy nikapohana. Misy fanontaniana azafady. Fa maninona izany Jesosy nikapohana in-39? Tsy maintsy nikapohana Jesosy mba ho fanasitranana antsika, satria ny dia-kapoka taminy no nahasitrana antsika. Dia avy eo Izy nombona teo amin'ny hazo fijaliana indray tao Kalvary, dia maty dia nalevina. Nefa tsy nahatazona Azy ny fasana, fa nitsangana Izy tamin'ny andro fahafiry moa izay mahay? Mahay be daholo! Angataka-tsika ny zoky fahasoavana hisaotra an'i Jesosy ny amin'izany asa lehibe nataony izany. Misaotra Jesosy fa nanaiky nokapohana Ianao. Misaotra fa afaka maty Ianao noho ny fahotanay. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. Amen. Ataontsika ity hira ity hamaranantsika azy. Jesosy tia antsika re, na lehibe na kely koa. Jesosy tia antsika re, tena tia tokoa. Dadako, neniko, zokiko sy zandriko, havako, namako, tia an'i Jesosy. Izay indray fotoanantsika dia samy mivavaka tsara daholo any an-trano sy any am-pianarana dia hangataka tsika ny zoky Heriniavo hivavaka hamarana ny fotoana. Misaotra Jesosy fa tanteraka indray ny fotoananay androany. Misaotra tamin'ny fitiavanao anay. Amen. Manentana ny ankizy rehetra indray mazoto manao sekoly alahady. Narahanao teo Madagascar Christian Animation na Sarimena Kristiana Malagasy. Misaotra anao nanaraka ny fandaharana androany. Amin'ny herinandro toy izao indray eto amin'ny.